Tolotry ny radio Don Bosco anareo zao. Ny marina. Nosoratany Rakoto Gasy. Ireo anome anany tantara. Anjaliv. Lemeky. Vantsoa. Ariary Liva. Nandray feo. Tovorazana mamonjy. Nanatotosy. Ony miazany erina. Mitady an'lahy mihitsy ary fa nefa fa mila torohevitra io a. Mialama tsy namana akazo ifampizarana ny mamy sy mangidy. Fa misy ina tia. Angatsy milama ny fiarahana lasy fanilo. Mikasika an'izay indrindra letsy. Tapa-kevitra any anambady amin'izay fa mandroso ihany ny taona. Zay ro koa efa ela ihany ny fanjonteny. Ay ve. Fa ny manahira-tsaina kely fotsiny zao dia mety ho fandraisan'ny ray aman-dreniny fanilo ange. Tsara koa zany aloha. Dia inona moa ilay tsy nolana amin'izany ry samy a? Ela sady nahazo tavo ny volony. Ka aiza tsony no ahita zanaka mpanankarena sy olona tsara tare ohatran'ny zazavavy lahy. Zay indrindra lesy ny olana kely. Maninona ry tia? Manaka atao tokoa ny ray aman-dreniny nefa fantatry lahy ihany ny toerana misy anay. Ny marina lesy dia matahotra an'ireo ray aman-dreniny ain'ilay ihany ny fitiavan'ireny sokajin'olo ireny ny voninahitra. Le tia koa lesy mahay ny vidiny loha nefa matahotra ny masony ke. Ka kitako lesy. Tsy misy mahory an'ny lahy tsony ane na tsy asa mandra-pahafaty azy lahy. Fa nararotana ry tia tsy misy ohatran'izao zaran'ny lahy azy fanilo tsy mametraka ihany amin'izany. Tsy zany lesy ny olana. Fa inona? Ny tsy ao an-tsainy lahy ny dia izao tsy maintsy angataka azy any amin'ny ray aman-dreniny any efa aiza ny tomanana amin'izany. Ny vodiondro mantsy ny fanomezam-boninahitra mahakasina ny ray aman-dreny ka maminatra ihany raha tsy mifanaraka amin'ny tokony izy. Manaraka izay indray dia ho gaga ihany ray aman-dreny fanilo raha fantany tsara ny fari-piainanay. Nefa na ho ela na ho aingana dia tsy maintsy ho fantany ihany izany. Torohevitra ihany ny asa mifanjaran'ny lahy mieritreritra. Eny. Ary rehefa mifankatia isany dia izay ny zava-dehibe. Fa manaraka ho azy ilay tia ny zavatra rehetra. Aza asiana olana izany resaka saranga izany fa ny fitiavana akory tsy manavakavaka. Raha izaho aloha ny eo amin'ny toeran'ny lahy dia efa vita ny fombafomba rehetra ohatr'izay. Eny, misy hosanina sady maka iraly izy izany fa misaotra. Avelako aloha lary fa nefa fa lasa lavitra koa ny omboko sao dia hanimba voniny olona any Zay hevitra lahy zay mihitsy mantsy no nanatonako an'lahy. Mazotoa re lahy. Zay koa mbola hijery rano tambary any ambany avaratra. Sambatra lesy lara samy fanambady zanaka mpanankarena. Izany tsy nitsiritra ny fanily teto tanàna fa ela ny tongo lana ny vitana sy nandriny ny fony. Vonina tsara venao fa ny manana andrara atsika. Tsy izany mantsy fa velom-panontaniana ange dadasineny hoe ahona ihany ny amintsika fa toa mifampitaritarika ny tanety fotsiny ony. Sady ianao aza hono tsy fantatra izy ireo tsara kory. Zany eky tena vonina fa ny olana kely dia reny efa nambarako andry ireny. Tsy misy olana ny tsy fitoviany fari-pianantsika fa ny fahavononanao ny zava-dehibe. Eny ary. Raha ny faniriana izy mivady mantsy dia nisy eonao any aminay. Amin'izay mantsy fantatra izy ireo tsara ianao ka atokisany kokoa. Eny tsy laviko aneky izany fa zange ho matahotra. Inona? Tsy mbola haiko tsara mihitsy ny toetra ny ray aman-dreninao. Sady tsy mbola azoko an-tsaina koa ny mety ho fandraisan'ny zareo Sy ianao koa izany ka anao za. Fony. Arakaraka ny bahana ny tahotra ao anatinao nge vao mainka mety hanimba fifandraisanareo Ao fa ezaka ry Sady tsy ho fantatra izany mihitsy ny toetra ny dadasineny raha tsy mifampiresaka nareo. Lehilahy raha teo koa tokony ho sasa foana amin'ny fiainana fa tsy mametraka ihany atao ohatr'izany Eny aro Ianao ne aloha mpianakaviana rahatrizay mivaditsika Sady tsy fantatrao nga fa ny any amin'ny faritra aza asena mangalatrombo mihitsy ny tovolahy izay vao mahazo vady. Ka raha avy any amin'io faritra io izany ray aman-dreniko dia hiverin-dalana ianao. Aiza kosa kia. Eny misy hosainiko ihany aloha izay teninao izay fa aleo akabahana tsara kosa mandresy lahatra mafy hafanily nefa tsy hitako ity izay atao. Raha dinihako nefa ny teniny rehetra dia tsy azo tosoina mihitsy. Tsy misy fangatanandro izany samy fa efa ela ihany tsika ny fampiresaka nefa dia tsy mbola tafahoana tamin'ny ray aman-dreniko ihany ianao. Laza hoe tomasiko sao dia izao mihitsy ny fotoana andehananao any aminay ka ahitako ny tena fanapahan-kevitrao. Somatsy mifantany zareto fotsiny tsika ka hanaovan'ny olona tondro molotra sy resaka etsy dia ahoana ary izany eny tsapako aloha fa tena dia hafanilo matoa mandrisika mafy ny eo amin'ny ray aman-dreniny. Aloha raha nga velesina vy dia mafana sady lehilahy ny tena aloha mirosy dia hita eo ny toiny. Ho porofo ny fitiavako anao ry fanilo dia
tapa-kevitra nisy eo amin'ray aman-dreninao a. Zay ahay. Tsy atao ela intsony zany fa mitapabolana ihany raha mety. Izay fahasahiny izay ny nandrasako taminao ohatr'izay. Na dia mbola elaela aza ny amin'ny tapabolana dia isaorako eram-poeran-tsainanao izany. Izay voatsapako fa tia ianao. Aza matahotra ianao fa tsy samby kely kanosa-tsony no manoloana anao manomboka izao. Tokony omeko anao fa ninona mety ho fandraisan'ireo ray aman-dreninao aho dia ho tiaviko foana ianao. Misaotra samina. Tsy hoe miahiahy akory raha miteny an'izany fa ny misy avisana ny ratso ny haviany soa e. Azo daholo reto ny entana fa aleo dia amin'izay. Oay, izay kadiniko marina fa tokony hividy tambavy a. Haiko izay tsy dia efa misy ka. Ohatray, fa tsy izany ve io mijoro eo amin'ny fivarotana mofogasy io izany? Tena izy mihitsy io fa aleo aloha atonina sao mba afaka ny anampy ahy hitondra n'ity entana ity. Samy, manahoana ianao? Ny endrasendra marina. Salama tsara fa ianao manahoana? Salama tsara anaka. Ay. Miandro olona nga ianao izany sa hoaiza? Tsy zany ra ny endrasendra fa nifanao fotoana tamin'ny zalahy-mpivarotr'omby io a. Ay. Avy namely kafe sy mofo kely teto io zao dia ohatrany noana sahady. Aiza kosa vao eo avy ny namely dia noana sahady. Dia zao hitanao mijanonjanona maka-aina kely zao sady manararoatra mitazatazany. Ainao tsara koa fa tsy ena matsy ny andro. Zay aloha dia marina. Ka hividy omby izany ianao ry Samy? Zanak'olona manan-katao ihany izany ty tovolahy ty raha izany a. Fikasana ihany ary ny endrasendra fa misy vidiny koa anie ny omby amin'izao e. Zay aloha e. Ny marina dia anampy omby roa io atsoatso fa ilaina mantsy ireny ety ambanivohitra e. Izany no mintsiko. Nefa ohatrany sarotsarotra ihany fa raha mivola eto an-tanana zao dia raha ihany ny takatrako. Efa zava-dehibe ny fikasanao ry Samy a. Fa avadika aloha ny tafy. So dia mba hoe eny andafy andrefana ho ahy ianao dia mba hoe mba afaka nampy ahy hitondra n'ity entana ity. Hitanao somary mavesabesatra mantsy izy reto nefa za tsy nitondra ankiziko. Ay ve izany nanatona andrasendra ay. Eferiko fa iresaka momba anay mantsy. Aleo rangahy terina vetivety amin'izay fantany tsara hoe manisy lanjany azy tsy manina re zany fa afaka manatitra anao hatreny aminareo Zany? Lalana kaikonge io e. Misaotra anaka. Andraso fa hividy tambavy vetivety aho aloha Eny ary? Io. Zay aho dia tonga ka. Sady mandeha tsika no miresadresaka rery Samy fa honao anaka. Ahoana zay ry ny endrasendra? Ahoana ihany ny aminareo sy fanilo e. Tena matotra ve ny fifankatiavanareo? Zay ary le fanahiko. Hitako rangahy fika. Iny resaka mifanaovana izy fanilo iny ihany no lazaiko azy amin'izay mba atokisany aza manahy ianao ry ny endrasendra fa efa nihevitra nyza mihitsy zay roa. Manahirana amin'ny tany mamonina tokoa manko raha hoe ifampitaritarika eny zay nefa tsy vita fomba akory. Zany indrindra mantsoko. Hainao ihany le fitenenantsika hoe tsy ny tany mifady fa mivavam-bahoaka. Zay aloha dia marina. Ka rehefa mifandinika izay dia tapa-kevitra ny hiditra milalindalina kokoa amin'izay atsoatsy e. Mba mahay miresaka koa ilay zalahy ty izany teo derainy tonko sa mba avy eo am-pony tokoa zany. Tsara anaka rehefa manana tanjony nareo za mantsy sarotiny amin'iny zanako iny fa tsy manana afa-tsiny izay mivadiko. Tsapako ka. Dia ina moa zany nidinika efa mifanaovanareo roa e. Ny fomba malagasy mihitsy ny efa nikasaina ho atao atoato e. Izany hoe ny fisehoana aloha no sy antarana azy. Rehefa samy vonona ny rotota dia miditra ny vodiondry ary faranana amin'ny mariazy makotrokotroka e. Raha izany po anao azy le kely ty ary mety ho zay izany mety ho antony hividianana omby. Ka raha izany tokoa nge fikasanareo dia tena lehilahy vonona mihitsy ny fahitako anao e. Tena vonona ary endrasendra. Ety am-piandohana dia mirarosoa anareo roa sahady. Saotra indrindra. Mahavelom-bolo ahy mantsy zany tonga sahady tiatsika ary samy fa dia misaotra indrindra. Raha tsy mainka ianao dia mandrosoa loha hatrany. Tsy misy tokony isaorana re zany fa raha tiana ny eo ny vady dia ny raha fosana ny tsonjovy mandeha. Alao manaraka mandroso fa mbolo be ny sisy e. Eny ary. Mipetra mihitsy aloha ndrery fanily fa izao ny fotoana tokony fampiasantsika mianaka. Fa resak'inona ny teneny atao? Lazao fa meno ahy e. Ka resak'inona moa retsy fa tsy momba anareo samy Ay ve. Eny tsara ny resaka ao. Tsy izany aho retsy fa mitafahoana tena tsiny izay mianaka maly dia niresadresaka ny momba anareo.
Nilaza izy fefa nifampidinika moa nareo roa ary tsy andry elatsony. Ny tiako fantatra hoe mba manahoana ny tovolahy iny. Mba tsy mandainga tany zany samy. Ie, marina zany ry neny a. Efa elaela ihany mantsy ny ranay ka inoko kosa fa ho sitraka ao tsara ny herisonay. Fipetra voalohany aloha anaka ny fahamatorana. Ny manetikitika kely ahy dia ny hoe ny fiampianany ankoatra ny toetra ny... Ake, fa fiampianany mikasika neny moa no tianeny ho fantatra. Izy inany hoe zanak'olona avy ety akaikitsika ihany ary mahafantatra anareo tsara e. Raha tsorona ry anaka dia ny farim-piainan'ny ray aman-dreniny a. Fipetra faharoa mantsy zany ka tsy maintsy jerena. Ndry vehivavy ka hanara-bady sady sao koa ny ray indria nisy olana any amin'izaniko. Olona tsotsopiay indrendry neny a, ary asokajiana olona antonony. Tsy sokajiny olona manan-katao ary koa tsy fadiranovana nefa. Neny a, sao dia mba hainao ny sarotiny amin'izany fa tsy dady e. Nganga ihany aho hoe dady aza hatramin'izay tsy miresaka mikasika an'izany tangio. Fanilo a, ndry angeka vavy-tokanay mahasarotiny anay. Indry ihany ny farim-piainantsika. Ataonay ahoana no hijery indray hijaly am-panambadiana nefa efa zatra fiainana feno fiadarana teto aminay mivady. Manahoana ianao raha matora sindra? Manahoana ianao anaka? Ary andeha hoaiza izany? Andeha hikarakara fambolena any an-tsaha io e. Mazoto miasa mihitsy ange ianao ty e. Hitako moa no mahitsy ny tanimbolinareo ambany antsimoko. Anga hita fa io no atom-pivelomany tena hatramin'izay dia tsy maintsy ezahana. Zay aloha e. Sady isika raha teo koa aty ambany vohitra no miainako. Fa vadika aloha ny tafa. Hoe? Anambady ny fanilo. Mba resaky ny olona ihany zany ary faneva fa ny fotoana aza tsy mbola voafaritra. Fifampidiniana eo amin'ny ray aman-dreny rotota koa tsy mbola nisy akoriko. Zany ve? Zany. Fa sambatra aloha samy nahazo an'iny zanaka ao iny e. Marina e. Fa hoana nahaka no hitenenanao an'izany? Aiza tsony samy no ahita tovovavy sady tavo ny volony tahaka ny fanilo. Ny toetra mampanahany moa dia tsy lazaina tsony. Raha fitinina dia anjely kely mihitsy anie ny zazavavy iny. Ianao koa anaka dia mahita lazaina mihitsy. Fa ahoana aloha fijerinao azy roa reny? Hita fa marina zany ko. Ohatra fa ny fijeriko ahoana moa no tianao ambara? Zany koa ve dia tsy ho azonao anaka. Mifanentana ve sa tsy mifanentana samy sy fanilo? Mitombona ihany samy matompetraka izany fanontaniana izany. Sarotra ihany anie raha matora sendra no mijery an'izany aty ivelany e. Raha ny taonan'izy roa aloha nijerena dia zaza niara-ny hira ihany reny. Saingy ao amin'ny farim-piainana no somary mifanipaka kely. Saingy tsy olazaiko ihany zany fa ianao moa nanontany ny hevitro. Ao, retika misy voankazo kely tsakotsakotsika eto ampiresana. Ianao koa dia misahirana. Ka dia olona no fandara-potoananao amin'ny fandehananao any an-trano e. Resaka efa vita iro fanilo fa tsy mihembitra amin'izany tsony a. Resao mialoha fotsiny ray aman-dreninao dia ho avy a. Efa nampahafantariko azy mihitsy zany fa miankina aminao sisa. Ay, zao ary amin'ny sabotsy maraina amin'ny 6 ora tsy diso aho makany aminareo. Ay, mety tsara izany ka. Fantandreny sao dia miova hevitra tampoka eo a. Tsy miova izany tsony ay. Sady tia mitady mantsy ny olona mandaingana mandisy fotoana aminy. Ay, madika ianao ary fanilo fa samy dia olona mitana ny teny meno mandrakariva sady maro-potoana. Fa zany hoe ihany fa tsy miresadresaka momba antsika marina ve ny ao aminareo ao? Zaho aloha tsy teny anao mihitsy hoe hafahafa neny. Sao dia matsy hampiemitra anao eo zany. Fa nga misy mampanahy anao? Tsy hoe misy mampanahy akory fa mba tiako alaina sary an-tsaina mialoha fotsiny mety fandraisan'izy mivady amin'ny fotoana io e. Aza manany amin'izany samy fa ny fiainana. Raha misy ny olana dia natao vahana fa tsy natao ialana akory. Eny ary. Raha hiteny amantsy hoe tsy ankasitrahany ray aman-dreniko ny fiarahantsika dia mety hemitra indray ianao. Na misy tokoa zany dia aseho amin'ny zareo fa tsy fitiavana kanotsy no iarahako aminao. Eny ary ry fanilo a. Andeha ho aiza voamaraina izany samy a. Ay ve lahy ihany e. Hidina ny an-tsaha kely aloha fa zao mba mangatsitsika ny andro e. Amin'izay mantsy mba afaka mody alohaloha. Manahoana aloha lahy? Salama tsara lesy. Ay, tsara kosa zaniko. Manana ny lahy aloha fa tsy misy ohatran'ny maraina raha hoe hiasy. Tato ato izay hitako mahavitribitrika mihitsy lahy ty
Sa zany le hoe vonantony mpanana. Aiza kosa le sy fialako dia tsy Tena mariny. Sa kosa efa miomana sahady oram-pianakaviany le samy. aza be vazivazy eo le tsy na tsy oram-pianakaviana aza dia tsy maintsy mazoto foana ny fiainana le tsy Zany a. ain'lay ihany fa mifambolena sy ny fiompiana nge ny antom-pivelomantsika ka ny sany toeram-piasantsika. Marina ihany aloha ny an'lay. Ary tsy hoe marina ihany fa tena marina le tsy fa zao tokoa Ahoana ty? sao dia le tsy mba afaka nampy aloha lahy. Nampy an'lahy amin'inona aloha? Elahy moa le tsy namana ka efa tsy hanafenana hatramin'izay tsy zany lesy fa mila omby roa atoato ka so elahy afaka ampisambola aloha dia soloko amin'ny fararano tsy maninona fa asiako zana ny an'lahy Omby anomanana ny raharaha zany fa fantatro. Zany ve le sy elahy samy ovinantony mpanana. Maikery angataka ny fanilo nefa tsy kitay tsy varomaina akory. Raha resapolo zany aloha lesy tsy misy olana. Mankasitraka le tsy Ny vola koa ananantsika raha teo. Efa ny fampatoko fony fahazaza moa sika ka eny vonana ny ampian'lahy. mankasitraka le tsy Sady izao tsy misy zanany akory izay ampindramiko an'lahy fa maso avy. dia tena misaotra petsaka ny lahy lesy rehefa nefa tena mananamana tokoa manana ny lahy. Manao raha matora sendra. Manao ianao anaka. Ao lovim-beniko ny aronao fa mavesatra ne izy zany. Maivana rety fa aoka izao hoe loka sy voankazo ihany nge no ato Ao rehetiko ny aronao fa lalana iraisana ihany ane antsika. Zany. Sady fahalalam-pomba ihany koa ne raha tafaraka amin'ny olon-dehibe mivingitretana nefa tsy manampy azy itondry. Enao koa anaka dia mahita ho lazaina. Ty ary dia misaotra Tsy misy tokony isaorana zany fa raha tiana ho ny vady dia ny rafozana ny tsonjovo mandehako. Oay, azafady fa lasalasa ty. Gaga aminao mantsiko. Ary ianao ty be ihany kay Tsy hoe manany any anao akory fa fandriana tsy tanteraka ihany re zany. Tsy azoko anaka ny tianao ambara. Re, fa faniriana tsy tanteraka ahoany. Ratsona re dia izao zany dia anisan'ireo tovolahy nitory fititaniany zanaka ao iny fa nilaviny. Ohatra ny malahelo azy ankehitriny fa lasan'olona izy atsy ho atsy. Zany ve anaka? Aza malahelo amin'izany ianao fa betsaka nge ny tovovavy tsara bika sy tsara tarehy eto tanàny. Ianao raha teo koa olona tanora kely io ka tsy atahorana ho very anjara akory. Fa mba inona ary zany tsy nitiava amin'ny fanilo amin'ny fanevy. Nefa sady tsara tarehy tsara bika. Ny fahitako azy koa mitovitovy farim-piainana aminay ihany. Mahamenatra nefa ny ilaza aminy hoe ianao ny sahazan-janako fa tsy zany. Tsy no hoe ho very anjara loatra ny mampalahelo raha matora sindry. Fa ny fiainatokantrano ny zanaka ao iny. Zany. Tsy zany mantsy fa manaso hijalam-panambadiana ny vavitokanareo iny. Fa ina moa anaka no mahatonga anao hiteny an'izany Totra ny mahaliana angezana resaka ao zany Zao raha matora sendra. Namana tsy mifakafo izay sampy. Ary mifampizara ny manta sy ny masaka hatramin'izay. Noho izany dia fantatro amin'ny Tsipriany ny fiainany. Manaso tsy ahavitany ny zanaka ao iny le tovolahyko. Fantapatatro ihany nge anaka fa sahirakirana amin'ny antom-pivelomana ny ray aman-dreniny samy. Saingy tsy raitra akiziko moa fanilo fa ino ny tiany ary tsy atakalony an'izan'izy zany. Indraindra teo koa ainao tsara fa manaiky fotsiny an'izay lazain-janany. Minay izany aza misaotra anao tsy nisorona ny lazan'izany tampoko. Didy amin'ny mampiarahamonina ihany ahy. Tsy misy tokony isaorana akory. Ny tiako fantatro fotsiny dia isambola ty amiko zany mba hividianany ompy. Tsy haiko hoe manana ny fanambadiana izy roa ve zany sa ve misy an'izany koa any ambadika any. Miseho matika ambo imasoko fotsiny zany dia tsy manjary iny fa tsy voliny akory ny dedadedany ampoko. Fa manina ary lasa vavy zany amiko ny fihetsiko fa nefa tato ato izay. Nefa hatramin'izay izy saritrika sy maresaka tsara ery. Andraso anontaniako mihitsy fa tia tamy efa ny anamiko ty izy. Manao ny fanefa? Salama tsara. Ina vaovao? Ary andeha ho aiza izy zany?
tsy misy vaovao fa narahanareo atsoatso zao no malaza be rany tanàna amono mivitsivitsy mihitsy onareo mbola mandeha mian-dalana zany fa nefa zany ve fa ianao a ohatry ny lasa niova be tato ato izay misy olana nga niova be ahoana tsy haiko fa to lasa tsy be teniteny sady saridrika toy ny talohantsony ay ve zany malahelo ny tena fa ho lasan'olona ianaoko sady so anahirana ny samy ihany koa raha mbola isaridrika aminao a tsy anjara ny itsika ry faneva fa tsofirano a sady samy koa ny ana manao akaiky ka tsy hitako izay ampalailanao amin'izany fanelo a dia olona fadiranovana ohatran'ireny ve ny nandakanao ambava fo ahy andray izany vavanao ry fanefa tadio fa izany toetranao izany mihitsy ny tsy nampitodika ny foko tany aminao hatramin'izay tsy fantatra moa fa ny fanany maha-olona manam-panahy samy ary mendrika ny hotiavina saingy ankehitriny ny vola ny maharanga ho hitanao ny famarinana izany rehefa hifindran'ny fantrany samy ianao amin'izay fotoana izay dia aza siana mendram-bola ty amiko tsony izy raha mitadiavina tsinona ny anazy odio manahoana ianao inona moa no alehanao aty sa mbola ilahady indray tsy ilahady aminao ary fanilo fa hitadiny reninao a ary aza masika ohatran'io moa fa sarona indray le endrika mahafatifaty kely ny ataonao ihany no mandreraka e mandso ianao raha hitady aneny fa tsy dia efa maly aminao eto ah tena niova be maro ny fanilo noho ny hoe anambady efa nahitany mamy koa moa ve tsy atakataka amiko ohatran'izao e aleoloha mpandiresaka ny ramatora sendra afa-tsy ody ramatora sendra mandrosoana ka manahoana ianao aloha e manahoana ianao azafady manelingelina vo maraina fa anaty ronono anareo no tododoko aty tsy manina re misaotra indrindra fa dia misahirana mihitsy anke ianao e tsy vitanao hoe mamangivangy ty ianao fa dia mbola mitondra ronono ho anay koa tsy misy tokony isaorana re zany mipetrapetra aloha fa aiza ve dia hiresaka pijoroneto sika mianaka hipetraka tokoa moa zany tsy zany fa mba misy resaka kely tiako atao aminao resaka inona zany anaka momba ny fanilo toy ny resantsika mianaka faraninika ay ny aza ngery faneva efa tongotra ambian-dakana hony ny reny koa tsy nanisy resaka loatra dia tsy hitako izay atao ainao koa moa nitoetra n'iny zaza iny fa ny azy rehefa izay dia izay e zany ihany ny zazakehitriny ramatora sendra ny tena tiako fantatrao dia ny fikasako hatramin'izay tsy izany mantsy fa nifampiresaka izay sy data nifampiresaka mikasika amin'ny olona ny fanilo nanolo-kevitra izy no hoe raha manaiky ny hovadiko ny zanakao iny dia ataony farany izay makotrokotroka mihitsy ny fanambadianay zany ho fanampin'izay dia ho tolorany tany syomby izay hivelomana ka tena tsy hitako anaka izay ataonao fa na zaza nge dia mba lasa saina mihitsy mieritreritra ny fiarahany samy sy fanilo e inona ny tsy nitiavany ianao nefa ianao sady manana endrika no manana biby ny mbola manan-karena koa na za koa aza izay ndrana sy malaelo tanteraka ane nefa ny fanambadiana ane azo amboarina raha ny fanaraka tsika tombony lehibe ho antsika ny arena hitambarana za mantsy lahatokana ny zanako kosa vavitokana araka ny fotoana amin'ny fanomezana mora izy mianaka dia tonga eto any mihaja sy voninahitra anao ry ny endrasendra na dia tsy eo azy nga raha manalina dia tsy nazaka an'izao fotoana izao zany ary amafisiko aminao eto ankehitriny fa miaraka izay sy fanilo ka olambana koa ny tanjonay hitako tsy faly mihitsy neny hafahafa ny endriny tsy novaliany akory ny teniny samy fa sandraina atao tsara jery fitiavana matotra sy misy tanjona ny anay ry neny ka tsofirano ah eny azako tsy dia resaka fa efa safidinareo moa miaraka dia miaraha tady dio fotsiny fa raha hatro izay anatokantrano nareo dia tsy ankidoha aminay ray aman-dreny tsony mino fa hatakatrafo samy tiako ambara amin'izany eny tompoko za zay efa zatra niadana ny ahy io ka tsy te andre aho hoe isambobola tsy na indran'omby ario ny samy mivady mahazo mandry vonivady ianao fa ezaka mahafiafiaina an'izay e
sady efa voadinika tsaka sy andavany mety fiainatokantranonay rehetra nge indrindra ny fahaleovantena ny teneninao teo izay ary le fanahiko tsy araky ny nalalako azy hatramin'izay raha madora sindra fa hafahafa toetra be io nge tsy vita andelaka fotsiny fa ny ataony mity eny tompoko fantatrao tsara ary samy fa vavitokany mpanan-kareny faniloka aza totongana ny fiainany a inona koa zao roneny no itenenanao an'izany a matoy izay mikasany vady dia efa vonina hiatrika fiainana aza tapahandry aloha ny teniko hoe ny a basy aty fitiavana ka tsy hafenina faharangaranga ny adana ho any fanilo teto aminay ka tsy sanatreko ry hoe ifanohatra amin'izany rehefa any anatin'ny tokantrano mazava ary marina kosa nge zany tianyreninao zany ry fanilo e aza manahy ianao roneny raha sindra fa lehilahy vonina hiotra ny fiainana ny aty a tena miovandra manalina ny reninao ry fanilo a mankahala mihitsy mifandraisako ny teniny ny rafozany zany tokony hanoritory sy ananatra fa tsy sanatria akory hanarapy sy andatsy marina raha tsy teny efa mankaleo ahy mihitsy mifandianany aty ka ie azakivy amin'izany renao ry samy fatisana antsika ty jerena eny e so ihany tokoa aloha fa misy antsanta-kely mamatotra antsika fa raha tsy zany dia asa izay hifarantsika tsika tsy hoe mangataka any amin'izy mivadina hoe misambola fifamaleo tena ary manana tokantrantsika nefa ohatrany diso miditra lalina loatra mitokantrantsika izany reninao saza miasa sainany amin'izany mory samy a tsaro fa zany vadinao fa tsy izy akory toaka ho any izany resantsika izany ozy tsy tokony andre olana eo amintsika tsantakely jereo ne izy raha tsy mipitrapitra ery mahitanao malahelo ohatran'io e neny tokoko ty manao ny ataony dia izy mianaka ny any okony asosolako ka marina ny tenin'ny fanilo fa tsantakely ny tokony jereny tena zafady ry fanilo fa marina tokoa izany teninao izany e manomboka androany dia tsy raharaha izay ataony entsony tsy misy tsiny akory izany samy fa misy fahamarinany koa ny teninao e ary ao raisiko ny zanako dada fa mangala ampijery izy izany avika angena avy ty amin'ny dada ry tsanta fifareraka neny zay fa tsy fanefa ve ny voka ny vavahady iny tena izy mihitsy iny ary tatoato izay lasa mifandray be amin'izy mivady izy a dia ny fananatona voanatazana manahoana ary madamo fanilo a manahoana ianao zao ve sisa no hiafaran'ny vavitokan-dramanalina vavitoka amin'ny mpanan-karena nefa lasa mpitongo voahomana raha mbola zany fanambaniny izany no ataonao amiko a dia tsy te resaka aminao akory a efa fantatro ny eny tianao atongavana fa velona ao anatinao ny fialonana fanilo a isamy ve mba elonako zay olona tsikitay tsy varymaina ohatran'ireny mba didiny any amin'ny teny fa azo atao mahasorena kosa tsy mbola tara mantsy ianao raha mivelon-dalana sady ianao mbola tanora ny tsara tare raha zazaray re tsy atsikorany fa iza moa ianao no manana didy amiko ianao ny ka tsy tovako ny tsy volovoloko e sany adidinao dia mampirisika nyreniko ankahalany sany fantatra nefa zany ny amaniko vanginao azy matetika velonanao fa tsy andany fotoana aminao eto akory a raha fantatra samyzany favavifanipo izany dia asa fotsiny angamba meno maromarina fa ifanototontry rehetra tafahoana fianao mankiry fanilo dia mampamangy aneny ao dia ahoana raha samy dia ahoana ly ty inona ny vaovao inona moa lesy ny vaovao fa ny siosion-dresaky ny olona zao ny malaza eto tanàna zany a ary zay ohatrany tsy maharaka an'izany mihitsy fa resakina ly ty zany aiza nefa ne mikasika anareo le izy resaka mahakasika anay ahoana ly ty laha zao hoe lesy fa ohatra mahaliana anay ihany izy zany aloha e tantarao e tena tsara ho fantatrareo mivady mihitsy ty maromarina kokoa dia ny fiainatokantranonareo nataony olona resaka eto zero za koa e tsy nakasitrahan-dramatora sendra ho ny fanambadianareo dia lasa mifanolana foana nareo mianaka rehefa tafahoana nitotongana ho ny zanak'izy ireo no elahy maninona tsara hoe ty zany efa nambarako an'lahy zaniko tsy mitovy saranga ho ny lisany dia tsy mifanambina mihitsy ka tsy mendrika miaraka ay na izaza lesy mba gaga hoe ahoana ary zany resaka izany nefa izy mivady aza nitsodrany fanambadianareo avelako aloha lafa mbola maimaika ihany io sainday le raha matoy izy nitoetra ratsiny tsy naposiko ohatran'izao mihitsy nitoetra nina ankehitriny nefa alefa tsy ambara ny fanily izany fa hampalahelo azy indray e
Efa mifanaiko koa mantsy izay fa tsy nisy olana any amin'ny entsony. Mandro sorona eny manahoana ianao? Manahoana? Ao nga fanilo? Tsy sininy asany mihitsy eny hita hoe tsy izany ilaina aty fa fanilo. Ao izy reriny eny mipetrapetraha fa tsoko vetivety izy. Fanilo fanilo, misy vahintsika. Fahoana ho ary samy? Ahoana izay rineny? Ka tsy fotoana tokony isana ave zao nefa ianao tito midongizana fotsiny atao trano? Sa efa lasa ny vavindray ny lohan'ny lahy ankehitriny? Aiza kosa rineny dia hoe ny vavy ny lohan'ny lahy. Sako. Sady inona koa moa no tokony hidiranao amin'ny fiainana telo mianaka e? Nataoko ihany tsy hiteny fa efa tafahoatra loatra ny vavanao Fa manantena ny velom-posiny agnaty ianao. Tsy maintsy miteny fa zanako fanilo ary zafokeliko tsanta. Mahazaka ianao tsara, tsy mahazaka kosa dia mahazo miala. Fa ina ary ny famalinareo mianaka ato e? Aiza ve ka vao miditra ny trano ianao rineny dia ady no aterinao aty marina tsy ho taitra mba mizaza raha zao no mitoy Ny vadinao no hafahafa fisainany manantena ny velom-behivavy angamba fa tsy nahatantamba vao nahita ny arentsika. Tsy te hifamaly amin'ireninao ary fanilo fa aleoko miala moramora. Masotonareo. Lasa koa ianao fa tsy hifamaly aminao akory no Neny fa inona loatra ny ao an-tsainao e? Fantatro nefa ianao indray no nitarika ady teo e? Nendry moa ve tsy iny foana no omena rariny rehefa miteny ahy afatraro amiko ny tsiny fa tsy maninona. Tsy zany koa natondriako fa anatitra ny reto voly reto aho anareo mianaka e. Manahoana raha matora sendra? Manahoana ianao? Ary avaiza izany? Avy namangy azy mianaka io. Namangy azy mianaka sa namangy azy kely mianaka? Sa tsy tratranao tao samy? Ka izy mianaka ny nalehako tao fa tsy iny samsamy iny akory. Anarany fotsiny mba hoe vinanto fa mandreraka na ny mahita azy aza miteny amin'izany kosa ianao fa vinantonao foana ne iny ary ray ny zavikelinao. Aza mankala azy ianao fa tiavitaka ny tiavanao amin'ny fanilo re izy sanatriany zany. Raha ny tiako aza dia nisarahany amin'ny zanako mihitsy. Mba mafy loatra kosa zany tenao zany. Zaniko Ndreto aloha misy ronono sy voankazo kely mba ampitonitony fo. Ohatra kely ihany reto fa ny fo manolotra reny mameno e. Ho tatazako mora foana ny zanako raha ho tanteraka izany raha matora sendra. Aleo asehoko anao mihitsy ny mahasamihafana izy samy hahafahanao mampitatsara. dia misaotra re anaka fa dia misahirana mihitsy indre ianao ty mariny. Tsy dia misy tokony isaorana izany raha matora sendra fa ianao ne ray aman-dreny ka mendrika mihoajaina kosa e. Ary aloha teriko mihitsy ianao fa somary misimisy ihany no lanjan'izy retiko. Ny tapina tainombo mihitsy angamba ny maso mpifanilo hatramin'izay ka tonarangany zanak'olona sady mpanankarena ny tsara fanahy jerepotsiny fa ny mpitongo vao homana rindray no ny sisihana. Rineny mandrosokia ry ary iny ty mahazo ndry to sady mitomany ny sepitsepitra fa misy inona losany erineny fa maty samy maninona tsara hoe fa maty ahoana izany ry fanilo maty ny vadiko rineny zay ho senanjo azy tany omaly ariva fa naratra be izy nateriny vatandehilahy tao an-trano taorina kelin'izay nefa dia mitambotsitra izy ary ny alaina very ary neny aiza ny tany alehako mitony mihitsy aloha ianao anaka aiza mihona fa efa zao zany lahatr'Andriamanitra heveriny asoanareo anake tsy kosa rineny tsy misy azotsika atao tsony fa aleo fikarakarana ny vatana mangatsika no omaniny tsy rineny tsy nahatotosany adidiny teo amin'ny fiainanay akory samy dia tandao any mianaka ka mbo tsy atany zanako efa hery-taona nge izay nahalasana ny tompoko lahy dia mbola malahelo azy foana ve ianao marina raha mitoy zao tsy hanaraka ho azy koa ndry vadiko indrineny karariny raha malahelo azy raha mbola velona dia tsy mitsahatra ny mahatsiaro azy raha ny anarahako azy no mahasambatra dia tsy maninona izany fa ndry ty ve mitapy tindry ho kamboty sady angaty sandakely no tsy efa kamboty izy ankehitriny no nietraketraky ny sasany tsy dia eny eto tantsony zao milazaiko indry ry fanilo raha fahoriana tsy misy ohatry ny matianaka ny vady zana re tsy azo soloana atao fotoany tanàla very sampy manova ny mety neny efa fantatra ny tsy fitiavanao any samy fo ny fahavelona
Zany teninao zany ve tsy milaza hoe ny tsara ho azo ny maty fa eo fa nefa manome toky? Fanilo a, tsy misy olona maniry lozy zany kosa e. Matoa zao no mitranga dia fa lahatra-nahary. Jero tsara fa samy tia-andriana isamy na efa maty nefa samy ary faneva tsy mbola nakavady mandraka ankehitriny. Tsy aloha ve izay tsy vitan'ny vadindry tetỳ tany dia ho tohizany fanevy afaka ampiadana andry tsara iny tovolahy iny. Tsy te hieny retiretinao ary ny eny a. Fandrafina ny nananay tsy alazo mandrakizay. Aza-piononao amin'ny resaka lahatra fa etraketrak'olombelona natao izao ny fiainany mianaka. Finna moa re tsy mba ravina ny nananareo nefa tompoko laza fo ny fahavelony tsy kitay tsy varymaina a? Aza hidiranao tahaka ny taloha tsondriny eny ny fiainako a. Olon-dehibe a, mahalala ny tokony ataoko a. Zay mahazo ny fiainanao atao. Raha tianao fa nefa dia sarao dada dia miramo fa za tsy mila an'iny. Ataoko fa mazava aminao ny teniko. Fa inona foana moa ny vezivezenao aty aminay? Ay, miarahaba ve kiry fanilo tsy misy akory dia fanontaniana ny tsenanao manaona aloha ianao? Salama, efa fantatra ny tetitratsinareo e. Tsy tetitratsy zany namangy vangika ondreninao fa za fotsiny tsy te handalo tanàna misy havana re izay mavangivangy ny tiakavana nery fanilo e. Fa inona anay moa zany ianao no tokony hamangivangy anay matetika? Tianeny tokoa ianao fa izy andrandraina fa tsy za akory. Ho fantatrao atsoatsy ihany ny roam-pihavanana eto amintsika fanilo ampandroso aloha ny vahiny manakatsa. Tsy izany mantsy fa misy dinika kely ataoko amin'ny dreninao vetivety. Mandrosoa rery faneva mba tsy manala fomba koa kindry ity ry fanilo. Vahiny manakaja ohatran'izao ve dia avela hijajirika ety an-tokotany? Ampandrosoa ny vahiny manakaja anao fa aleo ande. Marikoriko anany mahita ny vahininao aza. Fanilo! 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 Tena azafady rery faneva fa sendra n'izay zaza daly ianao a. Tsy maninona re zany raha mahatora sendra fa mbola fenidiveny koa ny fonika tsy tokony mena tsiny izy. Angamba tsy mbola madio koa ny ranony tany. Mandrosoa re dia mipetrapetra e. Misaotra mamangivanga ry faneva fa mahatsiaro manana havana tokoa manana anao. Tsy misy tokony isorana re zany fa adidiny iny zany ao ihany aloha fa nanahoana tokoa aloha ny toy ny resantsika mianaka farany iny. Loza ngely na fitsika fanilo fa za indray ny nahaizany vavy. Ohatray. Tsy alazo mandrakizay hono ny fitiavany any tompoko lahy ary tsy misy mahasolo azy hono eo amin'ny fiainany. Raha ny teny aza hono ny teny anara-dia azy. Eny voaheritaona mahery kosa ane izay nandozany vadiny azy. Tsy mahagaga raha nahateny an'izany izy. Na izany aza mila manapaharetana kely isika ary mikaro-baolana foana. Tsy mety mahita tory aho zany. Marina tsy efa hisasaka ngamba ny alina. Andraso mihitsy aloha jerena. Efa mifolo-latsaka fefana izao. Aleo aloha ivoaboaka ny tokotany dia hitazana ny omby ao am-bahatra sady akarivo-drivotra kely mihitsy. Mazava kosa ka ety tokotany izany. Ohatra ary nakory atsisy be fri izany. Ohatra no hoe jangan'olona no fahitako azy. Olona manao akanjo fotsy. Aleo mihitsy aloha tsoloviko dia atonina fa sao-tangalatra. Tao tsy misy neninenina akory fa voankazo maniry izao no hito. Mahazo kokoa angamba efa mandroro fa aloha hitazanao dia hiverina akatorimaso amin'izay. Aiza tsondry no ahita olona sady tavony volony ohatran'ny fanevy reny. Sa tindreo kambotiray zany io zazy io? Tsy ny tavony sy ny volony akory no miteraka fitiavana ary neny fa mitoetra mampanahany. Averiko aminao tsara fa tsy mila olona ohatra ny faneva sady tsy mivonahitra reo akory no arovako fa niasa ny fanambadiana izany. Mialatsiny aminao fa tsy afaka ny amaly ny etaeta mampandrinao mihitsy. Zay vao mitady olon-kafa izy fa tsy za rery akory mivehivavy eto ambonin'ny tany. Dia tsy asindry vidiny mihitsy zany ny zava-bitany tamintsika hatramin'izay sady hodindry fanina fotsiny. Samy angekory tsy hiverina tsony ka hoe mbola hiahanareo mianaka e. Rehefa zay ny dia zay fa tsy te hifanditra aminao ary neny sady za akory tsy zazakely ka hoe ho tambatambazana amin'ny fanomezana dia avy eo dia anaiky izay tianareo. Satria mondry efa mafilo ihany dia zao
tsy ilaiko mijanona atao trano atotsondry mandehanana ny amin'izay tany mahafaty andry ihany fa tsy izay akory nataon'ny fiarahamonina tondromolotra isan'andro vaky izao. Ay, izay izany no andrasanao rehefa tsy eto dada. Tadidio fa ny zanaka ary neny mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka. Aleo andeha izay mianaka fa tsy diako koa ny famaly aminao isan'andro ato. Raha mitady ahy dada dia laza hoe any an-trano talohana izy hoe an'izay no hipetraka. Ary nakaiza izy mianaka atao mangingina be ato aminareo izany? Efa lasa ry ny fanjaranao amin'izay ny sisy vita ny adidiko. Tsara kosa izany. Aza manahy ianao raha matora sendra fa tsy maintsy ho lasa vinantonao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Anio ihany dia aka ny fony izy mianaka sady hitsapany alalan'ny rano. Ataovy rery faneva izay mety fa nalahelo ange ihany nahita azy mianaka ny ala teto amiko maly izay Aza manany amin'izany re ianao fa tsy maintsy angataka ny fanila eto atsoatsy. Ny angatahako aminao fotsiny dia eto ambavaka ny fankatiavanay mba ho tody amin'ny tanjona. Amin'izay fotoana izay dia anambonantom-pahanan-kareny nareo mivady. Raha mba nitiako ny anaka dia ianao mihitsy no vinantoko hatramin'izay. Tsy haiko hoe azo nina loatra fa nilona nambady ny tompoko lahy. Zao ny arena tsy atanana ny zanaka kamboty ny tena misara-bazana amin'ny ray aman-dreny. Tsy misy fahatsoanao akory izany fa aza mieritreritra ny lasa tsony. Fa angatadalana aloha raha matora sendra fa mihariva ihany ty ny andro manaraka toy izana andraisantsika mianaka. Omendalana ry ianao anaka fa sao dia trahamaiziny eny an-dalana eny. Ny tany raha teo zao efa tsy milamina fa aleo mihitsy mody mazava. Ny raha tsika nalala ihany nanjohan'ny tompoko landray ariva iny. Marina mihitsy aloha izany sady ny mahery tsy moa doa ny tolo tsy ela velona. Veloma ianao ary ohatra avy misy zavatra minjera ny an-dakozia anareo an'izany. Eny tokoa. Mety sakan'olona tafiditra ao an-trano ka amin'izany faneva fa aleo rehefa avy eo jereko ao veloma ry anaka dia mandra-piaony. Mba sakaniza koa ary izany manan-korontana ao an-dakozia ao izany. Marina tsy manjera vilisy vilany mihitsy izy izany mety nandreny anitry ny trondro nentin'ny faneva kosa angambako. Aleo mihitsy aloha jereko fa sao dia hanimba zavatra io ka. Ohatray ary to tsy misy ninina ato. Andraso hoe ny fitaovana rehetra koa reto milamina tsara daholo ary tsy nisy vakina dia ray azako. Fa ahoana koa ary izany? Maninona ary azany tsy mety mahita toro mihitsy. Ny andro anefa ity mandroso alina ihany. Iza koa izany mandondona izany. Folo-latsaka dimy anefa izao. Mailo anila fa nefa sao olon-dratsy izany aleo anontaniana aloha fa tsy voaina vetrany. So matsy mpamosavy na mpangalatra ohatra. Iza kay izao azafady? Oe, tao tsy misy mamaly. Jereo fa vao maika mandondona mafy izy izany. Dia inona anao toko? Rehefa izany rivotra mifofofo izany. Aleo anaitra ny atao trano fa tsy lasty. Hoay marina. Mety ho azy ny varavaran'ny efitranoko sady tsy afa-mamindra re izany tongotro izany. Andria matofanefo fa izy izany za ihany letsy tsy tadidiny lasa aty nga fiainako. Vo heritaona mahery-kelaka izay ny fampiresantsika rolahy. Ny famalitsika moa izany raha marimarina kokoa Isamy efa maty lahy fa aza manantona akory. Mandehanana amin'izay misy an'lahany fa aza manelingelina ny velona tsony. Efa maty koa saingy misy tsy ako tsy dia aleoko miverina letsy tsy naposiko letsy hoe lanamako ihany namono anahy. Elo tsara ary matoa miverina dia misy adiniko izay. Ny tena marina koa dia tonga ahaka an'lahy. Zay mamono mantsy dia miendrika ny ovonoana. Ny todinay na aina ity fona letsy aza-pijaliana na vonoana fona letsy lazao izay tiany lahy ataoko fa ao fa tanterahako avokoa letsy. Aiza re zany fa nefa manao hoe latsy
tsy mahalala maty ka rehefa ataon'ny olona dia hoe mifona tsy ampiverina niaiko efa nalatsaklala sy mifonana manomboka androany dia eo ampelantanako ny enilary ataoko tsy mandry andro tsy mandry alina ialahy mandra-pionantsika ty fa misavy milevina moron-dalana ka matatesa valokitsaka e maty afa nakendaina savy lela paladi la zao zay ty lataoko fa taterako ay keta zany ny ainako tianao aminy io tsy mbola mono ny landro any afa ino tsara zay lazaiko ary dia totosao atsakany sy andavany za mivolonolahy tsy olana loatra fa ny tany matsy fivanianana ihany ny olombelona rehetra samy mbolo faty daholy fa ny tena makasika dia ny fanararotany lamfanino ina rehefa vadiko teo anatrehany tany sy ny lanitra ka alako ny fanararotany lahy azy azaba mampitandrina ny lahy zany fa raha minimandika ny teniko ialahy dia tsy hamindra foton'ny androantsony aho eny letsy voaraiko ny afatra elahy fa mandehana amin'izay aza matahotra fa tsy anelingely azy intsony aho manomboka ny masonandro androany tsy mbola tapitra ny teniko fa eno tsara tsy mananjony androaka ialahy fa rehefa tia akatia dia makaty e ary rehefa tia andeha dia mandeha mazava dia atsaharo ny fanodikidinana ny sendra matora sendra ampiavanao amin'njanana izy fa aza-presiana androaka ny vady aman-janako rehefa vita izay dia tsory amin'izy mivady sy fanily felanina mono ahy raha misy tsy tanteraka ireo afatra ireo dia ifankahita toy izao foany tsika isan-kalina manam-piala ny ain'lahy voaray letsy hoay marina taonanjavona vetivety teo manofy asa ahony marina tsy tera-tsemboka mihitsy ny tenako ray manontolo marary any tendako oada raha matora sendra mandrosoanaka ory ary iny ty masipitsipitra ary faneva manahoana aloha ianao e salama tsara saingy misy tsy milama ny fiainako tsy milamina jereo aneny tendako hoe fa misy tsy milamina hoany andry ary nanina marina ty tendranao ty mipetrany mihitsy aloha dia mitoningy lazao amiko ny olana fa tsika ane afaka mifanampy ndraso ampidinako rano mihitsy aloha ianao dia sotroy ndraso ty aloha ty sotroy loza nefa seho tamiko toboko lasamy alyle nanakenda sy nandrahoana ho faty mihitsy manina tsara hoe ry faneva zany hoa sao dia mba nofy ihany zany tsy nofy akory ny zavatra niainako alina raha matora sendra fa tena zava-nisy mihitsy zany ve jereo hitendako mbola mivoaramena be io ny masoko mbola mena sady tsy nety nahita toro mihitsy raha tsy maraindraina lazy toboko lafa tsy avelany raha tsy ho fatony ary nasainy napita hafatra aminareo loza tsy misy ohatran'izany fa afatra inona aloha ny tiany ambary tantarao efa mahalinahy izy zany ary fanefa vao nitaboka teo am-pandriana dia tsy nety nahita toro mihitsy fa nivandravandra fotsiny nisy nandondona nefa tamin'ny vololatsaka kely teo ary rehefa tsy namono varavarana dia sy eo tamiko niaraka tamin'ny rivotra ny fofofo toboko lahy ary nanafatra tamiko hoe aza rarotona ho ny fanilo aza drokodrokiko ankalan'ny fanilo ny ianao lalina ndray zany anaka dia ahoana zany ny hevitra amin'izany fa za ty kepoko tsy mahita ambarako za kosa aloha tsy laza aminao hoe zany namonany sanika amin'ny folo alina sahady zao nefa za ty tsy mety mahita tory alohatsany dia efa saina lavitra tsony dia ezaka ny atory hoe misy mandondona indray zany dia izany ve sanatry indray le zavatra fotsifotso be fa inona mbola le an'lahy ty e tsy efa vitako atsakany sy andava ve mondo ny afatra rehetrarehetra vita
ela mianatra mafo dia tonga amin'izay akala fona lireto fa tsy andany fangatahanylahy aza vonona fa tsy mbola teo faty tsy ho faty nefa mbola manafina marina ihany fantatro nefa mbola tsy malala ny atonina fatana izy mifatina efanilo o dia revenina fa misangy atsaitsafakelynyeriko mihitsy rahaty oka lesy fazakendray rampisory tokony meko an'lafa anapitsy magiranyzavy sa dia hibaboka ny eroka vitako zavatra tsotra ny angalavy dia tanterao hoe tsy amony olona satria zako ny tompony aina mazava nefa mampitandrina farany akaza misany losy aza matao fa lesy fa tsy maintsy hibaboka amiraha tsy vitako ohatra tolanjavina losy ty marina fa tsy manatsafidy tsony ody re tsy ry fanilo hoay ka tsy feo an'neny ve zany na hoenina ty indray sa nadalany saiko aleloha ampandrosoina inona ny antondianao aty raha anatikadina iresaka momba ny fanefa dia miferena avy hatrany manahoana ianao anaka tsy fantatry ndre akory moa ny antondiako dia fifamalina no ianao antsika mianakako salama tsara fazamanahy ianao e ka inona no hitadiavanao nefa tsy mbola nierina akory ny andro nandroanao mifona aminao anaka mifona fa marina tokoa ilay fitenenana hoe ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka mifona fa diso teo anatrehanao aleo re mba ao an-tranontsika mifanazava tsara fa tsy vita mpitsanganana akory ny resaka ifanaovantsika so dia mba tetidratsinao sy fanevandray zao dia za fotsiny nanaovanao sarinady eto okare na zany aza aloha mandroso ianao dia mipetrapetra ary sotra indrindra anaka dia laza ho amiko hoe inona nampivadikevitra anao vetivety teo nefa maikery anambonanakarena tsy manao sarinady atsy akorina hoe miray tetika amin'ny fanefa fa za mihitsy ny malahelo dia nanatona ndri zanako vavitokana ngendrery fanilo ataoko ahoana ny aina anatin'ny arembe nefa ianao ty hiafy anatin'ny fahantrana sady tsika raha teo koa tsy overiny tsy ho mpianaka na ovinanao viny oay misy mandondony zany fa mandehana aloha jereo nahatsapan'izany ve anao roneny dia vitrolona naranao andrasa aloha hijeran'izany olona izany ary dia rehefa fetoizana ny resantsika fa mbola inona moa no aleanao aty manao any fanilo tena azavady ry fanilo nanelingelina ny reninao nitadiavako fa tsy anakorotana ny fiainanao akory tsy izany fa nandalo tany amin'izy mivady dia tsy nahatratra ny reninao lasa ty aminareo ona izy dia izay no natongavako io eny mifona aminao ry fanilo fa za daholo eny no antony zao rehetra zao ay mahatsapa ny adisonao ihany ianao zany eny nitadiavinao dia mandrosoa fa ato izy fa izy nary inona nampivadikevitra azy mianaka vetivety teo manao any ianao raha matora sindra salama tsara anaka mitady anao izy io roneny ka tsy haiko hoe inona indray no mety ho tetikareo eny aleo mila atriako ny resakareo sao dia mbola misy tsikombakomba homaninareo indray ano any tsy misy tetika na tsy kombakomba iombonana itsony anaka fazamanahy ianao la zao re ny antondianao ry fanefa fa voniny izay mianaka ny haino anao fa be ny erika fanefa izany fa misy inonary zavy dia mbola nitongavany tompoko lahataondray izy alina zao fona aminareo ary izy mianaka fa nanafina ny marina hatramin'izay za avokoa ny fototry ny olana rehetra teo amin'ny tokantranonao ry fanilo eny fa hatramin'ny fiainanareo mianaka aza tsy aveniko tsony fa za ny namono asamby manina tsara lehilahy tsy vany ianao ry fanefa
Orfaneva io no ty lazainao? Izany no vokatry ny fialonana tao anatinao. Tsy ataoko vitavita moro izao. Fa ina re ty loza lazainao orfaneva e? Efa sangy mihoatra ny loha kosa ny ianao raha izany. Tony aloha ianao orfanilo amin'ny tony mihitsy aloha e. Zany efa voalazako zany marina rehetra. Eny vonina ny zaka ny heloka vitako. Andray aza mony faniny koa ianao roneny fa tsy ianao ihany akory nampaniraka azy amono any samy. Orfaneva Fantatro tsara ny mifankalana ho an'iny vadiko iny fony fahavelony e. tsy anaka. Tsy misy hafa-maina amin'izao nareo fa za mieritreritra ny anao raharaham-pihavanana aniko a. Efa tsy sangy mihoatra ny loha koa zany amiko fa faminon'olona tsotra izao. Tsy re anako, samy nina aminao aho fa tsy niraitsy kombakomba tamin'ny faneva izany. Azafady fa tapahakely ny teninao raha matora sindra dia no tsara ary fanilo. Marina zany lazain'ny reninao zany fa tsy misy idirany akory ny nahafaty any samby. Za samy rery namono ny vadinao. Ary tiako fantatrao ry fanilo, mialohan'ny higadrako fa hitopoko lanina ny ery ilaza ny marina taminareo mianaka. Nandrahoana ho faty izy raha manafina an'izany aho. Ka aleko mibaboka aminareo. Vonina ny zaka ny sasiko. Ake, fa ina malasa sainanao eto roneny? Eto anaka vao tonga saina fa marina tsy misy azokianina ny teninareo mianaka. Ny fandinika mantsy mivady alina talohan'ny natorianay e. Tsapako fa zany ho adalana naiky midokoroky ny faneva tamin'ny fitiavaka-rena. Samby tsy manatsiny teny matimaty foana. Ay fe efa ranondraraka ny lasa roneny fa aza tsy ahivina ntsony a. Aoka andriam-betana amin'izay samy fa efa tanteraka tsaka sy andavany ny hafany. Sady ny fiainantsika koa ankehitriny efa milamina tsara ka tsy misy tokony hanenenana ntsony ireny lasa e. Raha mbola mieritreritra n'izany eo foana mantsy ianao dia mety sehon'ny tompoko lahy koa. Vasivasiko mantsy izany. Norenesinao teo? Ny marina. Nosoratany Rakoto Gasy. Ireo anomehana ny tantara. Anjariliva. Lemaiky. Vantsoa. Ariary Liva. Nandray feo. Tovy razana mamonjy. Nanatotosa. Ony miazana irina.